Novonoan'i Carole ny vonoan'i Rambo tamin'ny fomba feno habibiana. Mitodika aminao aho Andriamatoa Filoha, mitodika aminao aho Prime Andriamatoa Praiminisitra, mitodika aminao aho Minisitry ny Fitsarana, mbola mitodika aminao koa aho ianao ilay mpitantana ny fonja ao Aziafa. Aiza ny fahamarinana? Aiza ny rariny izay imatimatesantsika? Toa hoe hofoanana sy hofongorina ny kolikoly kanefa izao ny zavatra mitranga. Andriamatoa Filoha ô! Andriamatoa Praiminisitra ô! Andriamatoa le Minisitry ny Fitsarana ô! Andriamatoa Lehiben'ny fonja Tsiafahy ô! Lehiben'ny fonjan'i Tsiafahy ô! Mangataka aminareo aho, mangataka aminao aho Andriamatoa Filoha mba hijery akaiky an'ity raharaha ity. Fa raha ny fahitako azy Andriamatoa Filoha, mbola manjaka ny tsy fahamarinana, mbola manjaka ny tsy rariny, mbola misy ny kolikoly, tsy ny olo namono olo no alefa amin'ny fonja malalaka, alefa mivezivezy malalaka, telo volana fotsiny no nipetrahany tao Tsiafahy. Koa mangataka, mangataka aho Andriamatoa Filoha, jerevo akaiky ity raharaha ity. Mangataka koa Andriamatoa Filoha mba hijery akaiky an'izao raharaha izao nareo manam-pahefana isan-karazany fa ny fa zaho mahafantatra anao Andriamatoa Filoha fa ny fitondranao tsy manaiky an'izao zavatra izao. Hitako anao Andriamatoa Filoha fa olona marina, olona tia ny fahamarinana. Koa mangataka Andriamatoa Filoha, jerevo, jerevo.